Ao daholo ve nareo? Iza vao mbola tsy ao aloha? Izay mbola tsy ao dia manentana anareo ho tonga soa ato amin'ity karazana jeu malany ihany ity. Mahafinaritra tsy ekena aloha fa ohatran'ny hoe kilalao an-jazakely ilay izy e. Fa rehefa tena milalao an'ity jeu iray ity ry zareo dia tena tsy mety afaka mihitsy. Nanomboka tamin'izaho vao nanao level 1 ataoko an, dia teo izao ilay izy somary ohatran'ny sarotsarotra ihany. Niditra tamin'ny level 2, 3, 4, 5 tany amin'ny 10 tany ho any aho dia efa nanomboka tsaratsara ilay izy avy eo. Dia niezaka ni-enregistrer an'ilay izy aho izany dia mba tsy very maina fotsiny ilay zavatra nataoko e. Za zao efa tonga aty amin'ny level 80 zaraiko aminareo aty an, dia any amin'ny level 120 aho zao, dia raha nareo dia nahazo zavatra be dia be aho tao anatin'ity zao, nisy hitanareo zao ilay sipa kely iny mitondra poketra, dia ilay volony zao lasa mizara anakiroa, misy maintimainty sy maitsomaitso, rehefa tonga any amin'ny level somary 80 na 90 any ho any nareo an, dia lasa manao ohatran'ny kala sipa kely ohatran'io izany. Be dia be ihany koa ilay karazana mpilalao jeu ao anatiny ao. Amin'ny voalohany izany an, mbola vitsivitsy aloha ny olona omezareo ao e. Fa rehefa milalao elaela ela ao nareo an, dia lasa mitombo ilay izy. Dia anjaranareo moa izany mandinika sy mieritreritra ilay izy hoe mety ve sa tsy mety ilay izy dia nareo ihany io. Fa jereo tsara izao an, le le karazam-bolo le rehefa tonga aty amin'ny level 80 na 90 nareo an, dia lasa somary lasa curly le volo, somary ohatran'ny frisé hafahafa izany ilay izy, mba somary miova kokoa izany ilay style e! Dia rehefa tonga aty amin'ny faraparany aty izao kialambola dia lasa somary mba jerijery izy izany dia tonga aty amin'ny fe, fa jereo nge io izao an misy karazany ohatran'ny robe, misy robe ihany koa omen'ny zareo, raha za zahako izao efa tonga aty amin'ny level 121 dia nahazo akanjo ohatran'io robe ohatran'ny ataon'i Ikala Madama kely io izany, dia miaraka amin'ny poketra mijiladila kely Ikala. Dia nahazo karazana ohatran'ny akanjo ankizy manao short sy longue efa ho hitanareo ihany ilay izy avy eo e. Dia ho hitanareo ihany ilay izy avy eo fa ny high score amin'ity izany izao no vitako hatrany amin'ny 90 hatrany amin'ny 100 tany ho any izay. Hatreo ny high score vitako aloha. Somary sarotsarotra aloha fa za dia rehefa mahafinaritra foana milalao an'ilay izy io dia mba tafa ihany e. Mba afak'andro ihany tsika ilay mipelipelika lava ato an-trano ato na dia hoe tsy mifantoka loatra ary dia efa mba afak'andro ato tsika izany. Dia ndao ary hiditra ato anaty jeu e. Iny izao ilay sipa kely lazaiko anareo iny. Jereo ange e, any amin'ny level 80 vao nahazo an'io ankizy vavy kely io. Fa talohan'io aho mbola tsy nahazo ohatran'azy mihitsiny. Dia io lokom-bolo io ihany koa an, any amin'ny level 80 any ho any izay vao manome an'io lokom-bolo io ry zareo hoe mifangaro izany ilay izy. Dia hatramin'io poketra anaovan'io sipa kely io koa ary izao an, any amin'ny 80, 90 na 100 level any nareo an, zay vao mahazo an'ireny karazana poketra sy anana ireny. Mbola betsaka ry zareo no tsy vita koa. Tsy haiko aloha hoe any amin'ny level firy no tapitra ity game ity fa mahafinaritra aloha e, mahafinaritra ilay izy dia mba hoe samy manala azy ato izany tsika mijery izay mahafinaritra. Io izao 45 no vitako. Nefa sarotsarotra ihany vao tonga any amin'ny farany any an. Ilay izy koa moa somary ataon'zareo misy an'iny kibilabila iny dia sarotra be ny mandalo amin'ilay izy. Io izao jereo indray fa lasa nahazo sipa ilay volon'ny kalanina izao io tsy lasa somary mizara anankiroa indray. Dia ireny ilay rehefa any tonga any amin'ny 100 nareo, level 100 any ho any na 80 dia izay vao mahazo an'io karazana volo io. Izany hoe na izany ary aloha zareo somary maka internet be ity karazana game ity satria misy publicité. Dia miteny mihitsy ry zareo hoe rehefa ohatra ianao ka hoe te handray an'ity sipa kely ity an, misy ilay score tratrarina dia mahazo dia mipoitra mi-activer eo ilay izy. Fa raha ohatra ka tsy hoe kiala sipa kely an, raha ohatra ka hoe tsy mijery ilay publicité nareo an. Dia tsy ataony zareo ilay izy. Somary mila internet kely ilay izy fa na izany ara izay moa izany ilay ataony zareo dia tsy maintsy revena mantsy e. Io izao lasa latsaka izay. Herina indray. Tsy mijery lalina koa kialana iny fa hita fa lavaka dia. Ka aty koa ry zareo ange sarotsarotra be ilay izy e. Indraindray ianao mahita hoe rehefa eo akaiky eo ianao vao mahatazana hoe oay ilay ity hay lavaka be ity zavatra ity. Nefa na izany ary tsaratsara ihany ilay izy e. Dia tohizantsika mianakavy ihany ny fandehany hatrany amin'ny farany an. Dia jerevo indray izao mademoiselle, ity akanjona sipa kely ity an, tany amin'ny vao nanomboka level 1 ihany efa nahazo an'io. Fa kosa, jerevonareo ange iny poketra hoentiny iny e, mbola tsy nahazo an'io aho raha tsy tonga tany amin'ny 80 tany ho any. Dia nanao tany koa sady mijery publicité ianao dia misy an'ilay lakile sokafana iny. Dia io zao volon'io sipa kely io zao ponytail, le volo fatorana kely ary ambony ary. Nareo efa mifatotra? Tsy ohatran'le karazam-bolo le taloha, io zao efa nihodina kialana. Dia tsy mitovy an'le volon'olona taloha io ataony io fa somary mifatotra le izy. Oay le 25 fotsiny ve? Omena présentation indray nareo amin'ity mademoiselle ity. Ity mademoiselle ity koa dia efa taloha be io no nomeny zareo ity kiala fa le poketra entiny iny vao haingana vao nahazo an'iny poketra nentiny iny dia miaraka amin'ity karazam-bolo ity, io somary maintimainty iny izany nareo iny maintimainty sy fotsifotsy iny an, iny ny karazam-bolo azoko vaovao tamin'izahako nandray an'i kiala. Dia any amin'ny 80 nareo izay vao mahazo iny dia somary tena hoe somary curly, somary ohatran'ny fri-frisé kely ny volon'i kiala amin'iny. Dia ho jerentsika hoe ilay tia diso fotsiny hono. Ah! Dia ito indray an, kay efa niongana ny kiala. Jereva lalana tsara ry retsy ah. Ity madama kely ity indray an, efa elaela izay vao nahazo anazy ah. Be dia be ny score notratrarina izay vao nahazo anazy. Nefa izy ara tsy dia mizesta akory. Fa ilay karazam-bolo an, iny indray ny karazam-bolo io vao haingana vao nahazo an'iny lokom-bolo iny, hitanareo? Lokom-bolo nala- na ho anazy io zao an, karazana ohatran'ny hoe rainbow, ohatran'ny lokona avana ilay izy, jereo ange, manja kely kosa izy aloha e, iny fa tapaka ilay volo, ah! Ripaka. Dia mitondra poketra izao kiala. Hitanareo iny? Rehefa somary ohatran'ilay mitomboka ohatran'iny ilay izy, ilay ohatran'ny somary misokatra ohatran'iny ny volon'ilay kiala dia somary mandany vola kely aho aloha amin'iny efa manontany eo ry zareo. Latsaka! Tsy mijery lalana eto koa ange ry zareo sarotra be ilay izy indraindray. Ianao izao mieritreritra hoe tsy lavaka nefa efa eo akaiky eo dia tsy afaka mivily lavitra be. Fa ilay fitondrana an'ilay poketra kosa aloha mahafinaritra e. Mba mipelipelika tsara izy dia mba somary mailomailo izany rehefa mandalo ao amin'ilay anona hoe mba tandremo sao dia voa. Thank you, next. Mbola lavalava ity zavatra ity fa alefaso ihany. Dia za zao nahazo an'ity madama kely miaraka amin'ny robe maintimainty ity indray. Tsy hitanareo tsara kely ve izy amin'ity? Sady miaraka amin'ilay volo ohatran'ny karazana hafa indray ity paozina volo ity a. Jereo tsara fa frisé hafahafa io dia somary misokatra anankiroa ilay izy. Dia miaraka amin'ny poketra, iny moa poketra efa azoko tamin'ny efa elaela iny, miakatra amin'izay mitaingina balançoire. Raha ny tokony hoe izany tsy manakaiky an'ilay ohatran'ny zavatra kely io satria tsy inona manjary tapaka ilay izy. Ity ilay lokom-bolo hitanareo? Tsy hitanareo tsara kely ve? Vao haingana aho no nahazo an'io lokom-bolo io. Manja kely kala sady mifanaraka tsara amin'ny akanjo mihitsy ange ilay lokom-bolo e! Sa ahoana fahitanareo anazy? Ity indray an, karazana lokom-bolo ohatran'ny rainbow fa vao haingana ihany koa io ny azoko. Dia io izao rehefa ilay mivadika ohatran'ny anana iny dia ilay fever filazana iny zavatra iny. Ilay hoe mamono an'ny akamany rehetrarehetra izy. Fa tena manao an'ity karazana game ity aloha dia tsy anjaran'ny tsy raharahan'ny olona hoe tsisy atao e. Fa izany hoe raha ohatra ianao ka hoe mba te hilalaolalao sy mba te hanala andro raha ohatra ka tsisy atao dia mba afaka milalaolalao an'ilay izy eo sady mahafinaritra. Ilay izy mila internet kely fotsiny no somary sarotrarotra aminazy. Jereo kely e! Oay e! Oay e! Za mankafy be an'ilay paozina akanjony ah, tiako be ilay izy. Ah! Tapaka indray ny volony. Sarotra be eny e, somary sarotsarotra ihany fa izany hoe moramora ihany moa ilay izy avy eo. Pause kely aloha madama a! Haingana amin'izay. Oui, oui. Eo amin'izay tsy tena rehefa tsara amin'izay hoe volon-kala amin'ny manja 55 level. Zay ahay mba tsaratsara. Dia ity indray ity karazam-bolo anankiray ity, jereo tsara fa somary hafa. I mademoiselle io izao efa azoko taloha teo fa ity paozina karazam-bolo ity somary ohatran'ny hoe fatorana ilay izy fa mizara anankiroa ilay izy rehefa avy eo. Frisé ihany a, frisé fa somary hafakely. Tsy nareo manja io ilay lokom-bolo hitanareo vao haingana koa za ko nahazo an'io lokom-bolony iny. Somary ohatran'ny mangamanga sy maintimainty. Tsy hivadika ilay izy tary amin'ny faraparany tary ve rangahy? Jerena indray hoe 15 fotsiny vitany teo. Dia hitanareo indray ity, vao haingana koa za ko nahazo an'ity mademoiselle tsara tarehy ity. Miaraka amin'ny pataloha sy ny rehetrarehetra, dia ny akanjo moa izany ambony ambany complet, ny poketra ihany koa mitovy loko fa ny kiraro no hafa ny paozin'ilay izy. Dia io ilay lokom-bolo tsara tarehy mety aminazy iny. Mahafinaritra rangahy milalao an'ity game ity fa hitanareo tsy maintsy mbola hoe tsy maintsy hoe KO koa nareo, tsy voatery hoe maharesy foana koa. Fa indraindray koa mba hoe resy. Fa ahoana koa ry ity foana volom-poitra eo? Ah, mizara anankitelo koa ilay karazam-bolo teo. Manja kosa aloha ikala amin'ity e. 15 foana hono. Ao indray ary nouveauté. Hitanareo ity menamena ikala mena volo ity? Tany amin'ny zahako vao nanomboka voalohany efa nisy anazy aloha. Fa kosa le volony a, vao haingana vao nahazo an'io volo hafakely manao ohatra mizara anankiroa mifatotra io. Efa tany amin'ny level 100 tany ho any aho vao nahazo an'io, 80, 90 tany ho any. Dia le poketra ihany koa. Izany hoe izy aloha somary tsaratsara ihany sady mahafinaritra milalao anazy fa ny olana le tsy maintsy mahatratra ny isa dia miverina. Ianao nefa indraindray tsy mety, tsy maintsy hoe KO. Dia nahazo lokom-bolo vaovao ary zareo a. Tsy ohatran'ny tsara kely ve? Ity mademoiselle ity efa azoko a. Fa le lokom-bolo indray aloha izay fitiavana aminareo hoe lokom-bolo vaovao a. Ary mifanentana tsara amin'ny akanjon'ny madama be. Dia ahoana nareo amin'izay? Tapaka indray, tonga dia tapaka vao mandalo eo. Raikitra indray, moramora ihany letsy a. Io izao mahafinaritra kely mijery anazy rehefa le hoe lavalava le volo. Tonga any am-farany sahady ve ty? Janona moramora. Eh! Kirarony kosa izany. Tena hoe rangahy mba lavalava le izy. Ok, hitanareo indray ity madama manja kely ity. Efa somary tany alohaloha koa aloha no nahitako anazy e, tany amin'ny level 50 tany ho any angamba nahitako anazy fa izy mba finaritra. Hitanareo io izao le karazam-bolo hafa kely e, rainbow. Ohatran'ny lokon'ny avana le izy. Dia tsy hitanareo hoe mitovy tsara amin'ny lokom-bolon'ny kiala ve? Mitovy tsara mihitsy sady mifanentana tsara amin'ny lokom-bolony ilay izy. Efa i vita matavy izany. Fa aloha averina indray fa andohany any. Raha mijery nareo dia any amin'ny level 99 fa izao rankizy a. Mbola ho elaela ny tantara. Oay e, mahafinaritra kosa mijery azy misaotisaoty kely ohatran'ny tsy hay hoe misaoty maka aiza. Fa raha izao kosa ry zareo no tena hoe lokom-bolo a. Angamba dia tena mahafinaritra be. Fa ilay mibango anazy sy manasa anazy, asa mandany shampoo firy, shampoo anankitelo na efatra izay vao vita ihany koa. Nefa mahafinaritra ery mijery anazy e. Miakatra amin'izay raha angamba mitaingina balançoire va tsy letsy. Ouh yeah! Manja! Tsara kely ery mijery anazy. Love is a feeling. Give me what I want it. 'Cause I'm on fire. What my desire. Love is a woman. I don't wanna hear it. Give it to me. Give it to me. Ity sipa kely ity koa efa elaela ny azoko. a, fa zany hoe mbola tsy maro dia avoaka loatra aloha. Dia ity indray zao lokom-bolony any zao somary orange hafa kely, vao haingana daholo ry zareo vao nahazo an'ity a. Fa kosa tsy ihany fa tratra ihany ny tanjona ny efa ela ny farany. Naverina kely aloha ilay izy rangahy fa tsy tratrako akory arako. Tratran'ny retour aho dia jerenareo any amin'ny level 100 a, 100 level. Za moa tsy efa tena any amin'ilay pro aho ozy nareo raha fahitanareo anazy. Tsy tapaka ny volo. Mbola tsy tonga any amin'ny farany ihany aho fa naveriko ilay izy teo fa tsy sarotra be dia sady fohy kely fa ity kosa angamba mino aho fa hivoaka tsara amin'izay. Go girly, go girly, go girly. Ouh. Ah, moramora ihany ry neny a. Mbola ho ela anie tsika vao tonga any amin'ny farany any dia avy eo re tsy mahita hoe mankaiza sy mankaiza, miroso sy mijanona mihitsy aloha any, mihazakazaka be amin'izay izay. Ah, any amin'ny farany ary a, lokom-bolo menamena sy firy. Oups, izay fotsiny. Io indray zareo a nouveauté. Sambasamba mba misy hoe lehilahy manao an'ity karanareo fa tsy tapatsinay mahita hoe lehilahy lava volo. Ato amin'ity jeu ity zao vao sambasamba any amin'ny tafakatra amin'ny level 101 any nareo a. Zay vao misy hoe lehilahy manao volo. Mba mijejojejoka kosa aloha izy e. Miaraka amin'ny poketra sy ny rehetra. Na izany ary aloha mahalatsaka be any mijery an'ilay iny nefa izy kosa manalaza e. Ho jerentsika hoe mba firy kay ny totalin'ny halavan'ny volon'ilay ery. Mino aho fa tsy maintsy hoe mba tsaratsara kokoa. Ah oui, tafakatra 20 level. Hein? Ripaka be izy izany. Io jerevinareo tsy hitanareo tsara ve izy amin'ity akanjo ity? Misy volon'akanjo. Oh, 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 oh. Dia manao pause indray aloha, pause kely iray minitra. Zay ako vao nahalala sy nahita ny farany amin'izay. Fa ny rehetra. Lasa ihany eo, lasa ihany eo, lasa ihany eo, miakatra amin'izay ny. Mbola ramose ihany ny ato a, mbola le papa ihany ny ato a, tsara kosa aloha ilay izy e. Tsara ihany fa zay hoe tapaka ny volo. Dia tsy nataoko koa ilay izy zareo satria tsy nahatapaka le ery koa tsy sarotra be mihitsy ilay mitondra an'ilay izy fa tsy haiko hoe noho izy hoe lehilahy angamba ho kelikely loatra dia zao tsy maintsy vehivavy ihany no ampanaovana an'ilay cheveux e. Tia manao short sy akanjo ambony a, vao haingana ihany koa ako no nahazo anazy fa kosa. Mitohy foana ny lalao. Ao ve e? Mboka haiko tonga any amin'ny farany aho a. Io zao fa tsaratsara amin'izay volony. Asoy e! Tsy! Miova orange indray ilay izy. Dia hitanareo raha vao ohatra izany tsy mahatratra ny level ilay izy, tsy mahatratra hatramin'ny 10 a, dia tsy ataoko ilay izy satria mampalahelo be sady mahamenatra be ianao hoe mba mi-jeu mizesta be nefa loser, resy. Nefa ity moa na izany ary karazana jeu tsisy ifanomezan-tsiny. Mino aho fa amin'ity indray mitoraka ity dia somary lava amin'izay vonikala. Mijanona amin'izay aloha haingankaingana amina jerentsika ary e, firy? Oh, toa tsy hita? Ah, cinéma efa nandalo teto ity ah, nefa kosa averina aminareo indray satria tsy inona maro ianareo no mbola tsy nahita azy. Misaotra betsaka, mankasitraka betsaka ny rehetra. Oups, lasa foana e, lasa foana e, mitohy foana ny lalana. Raha vao mavomavo ny lokon'ny volon'ny kala dia tsy dia tsara loatra ilay izy ry zareo a. Tokony mba mipetraka hoe rainbow foana dia mba tsaratsara. Eny e. Ha! Hitanareo iny? Zay amin'izay ilay lokom-bolo tsara tarehy. Dia hitanareo indray izao izy iny a. Efa azoko efa ela be koa ity akanjon'i madama be ity miaraka amin'ny karazana maillot sy pataloha hafahafa iny. Fa ilay lokom-bolo a, vao haingana aho vao nahazo an'io lokom-bolo io. Lazaiko aminareo tsara fa na hatramin'izao ary aho efa manana karazana diamond sy ny tariny. Ny diamond dia sarotra be ny mividy azy satria tsy inona mila ilay volombary lavalava dia betsaka ny condition resaka hoe miarahana aminazy eo. Lasa indray ary ô. Ity kosa angamba tena tiako be izy amin'ity anankiray ity a. Sady mifanaraka tsara amin'ny volony mihitsy ny ahy ilay fandehany. Oh no. Azony amin'izay izany ny Misidina amin'izay ry neny a. Kely sisa tsika dia ho tonga any amin'ny fara tampon'ny tendrombohitra. Mba misaotra kely e. Dia eto indray izao hitanareo ity rangahy ity. Anankiroa izany ny rangahy azoko ato amin'ilay izy a. Ny iray ilay taloha ilay anankiray manao menamena dia ity fanoloana ity manao akanjo. Oopsie, oopsie, haingakaingana. Ouh, efa aty afaraparany ako izao, efa amaraparana anazy a. Dia ity sipa kely ity ihany koa ry zareo a, efa azoko tany alohaloha kely ihany izy a. Izy aloha jejo ratsy izy e. Na izany ary mitohy foana ny lalao. Ambony ambany a, dia. Somary mijanona kely aloha manao pause fa ilay izy koa nge indraindray ohatran'ny mandreraka be. Kely sisa dia ho tapitra sy ho tonga amin'ny tanjona ny rehetra rehetra. Oee! Hold on. Level 114 io raha tianareo fantatra. Kely sisa dia hitanareo indray izao ity somary ohatran'ny maintimainty sy anatra maillot hafa kely io. Efa azoko ihany koa io tamin'izaho koa tao anatin'ny level 1. Fa ilay famatoran'ny volo aloha dia tsy style an'ny zareo ilay tany voalohany fa. Pause iray minitra dia goodbye. Goodbye my lover.